Miarahaba antsika mpanaraka ny mpijery rehetra. Julie ny anarako, avy ao amin'ny centre Ambohidepona, ao amin'ny fikambanana Miaiky. Ya, karakôry antsika jiaby e? Ya, tonga soa eto amin'ny Fampiratiana 2.1 satria 2021 tsika zao a, ka raha manana tetikasa ianao a, ka tianao hifampizarana dia aoka ianao ho modely ho an'ny hafa. Izahay izao a dia ety amin'ny Fermada, ety amin'ny ety Andohatapenaka, manao ny mandray anjara amin'ny varotra fampiratiana ao amin'ny mitondra ny anarana lombricompost sy plantes aromatiques. Tonga eto amin'ny plantes aromatiques lombricompost ianao, misaotra anao mitsidika anay dia mankasitraka be dia be anareo tonga amin'izao Fermada izao, dia manasa anareo hitsidika anay a plantes aromatiques dia semence izay no misy eto aminay, dia mankasitraka ny fahatongavanareo dia manantena karazany eo amin'ny 40 karazany eo ny plante aromatique, dia tongava aty raha te hitsidika ianareo. Misaotra tompoko. Tonga soa amin'ny aritany sofa vita lalagna be nanakory no mahatonga soa aby agnareo. Tonga soa amin'ny aritany sofa vita lalagna be nanakory no mba. Soasoa sa magnahy, soasoa sa magnahy, agnay to salama soa fa nareo manao akory? Soasoa sa magnahy, soasoa. Manaikinaikitra. Petit marché. Ny 5000 ariary. Andriamanitra ho azike tondroany tafavory eto izao inganesa isana salama vatana tsara mirary soa ho asika be isan'andro lava izao inganesa. Manentana anareo zany, indrindrandrindra sika tanora izay mikasika amin'ny hoe fitadiavana asa, mba hoe hiezaka zany hanao activité tsotsotra amin'ny herin'ny tenantsika sy amin'ny hoe fikarohana amin'ny maha tanora tsika izay. Mankasitraka indrindra tompoko. Vanona, vonona, mandray andraikitra ary miaro tontolo iainana, tontolo iainana, tontolo iainana, tontolo iainana, tontolo iainana, tontolo iainana.